fa io maraina io dia nitsidika ny centre Rasoul Akram eny Atomadinika ny ministra ny mponina sy ny fiahinana ara-tsosialy sy ny fampivoarana ny vehivavy. Nambarany tamin'izany fa anisan'ireo ivon-toeram-panabeazana manaraka ny fenitra eo anivon'ny lafiny fahadiovana eo amin'ny fitsimbinana ny mahaolona ity centre ity. Mamy Philippine sy Roger Andriamanaly. Tokony hifampizara mpiarabelona aminy ireo manan-katao teratany malagasy na vahiny moniny eto Madagasikara, hoy ny ministry ny mponina, ny fiahinana ara-tsosialy sy ny fampivoarana ny vehivavy. Isan'ny manampy ireo tsy manana amin'ny alalan'ny fitaizana, fampianarana sy fanofanana ny centre Rasoul Akram izay ahitana fitaizana zazakam-boty, université sy sekoly ary toeram-panofanana matianina. Afadizay tsika zany miasa dans 3 domaines. Voalohany fampianarana, ary izy io zany étant musulman zahay zany tsy manakafaka hoe ty islamo, ty kristiana, ty gasy, ty karaha fa ny hoan'ny rehetra le izy. Faharoa manaraka an'izany fahasalamana. Fahatelo fizarana sakafo. Le olona handicapé sanandro presque 500 plats par jour zany tsika mizara ny olona sahirana reny. Efa tamin'ny taona 2024 no niara-niasa tamin'ny CRA ny fanjakana, nahazo fankatoavana tamin'ny ministera ity ivon-toeram-panabeazana ity. Ny apport'ny ministera moa zany dia mahafanjakana mpitarika anazy zay, mpiay azy zay dia ny miay aloha ary mijery hoe centre ara-dalàna ve io sa sanatria centre mialokaloka anatin'ny zavatra mety tsy mazava. Fa ny zavatra tena hitako ny songadina tamin'ny vizity natao androany dia ny fahadiovana, ny fananany ankizy sa kolokoloina ato fahendrena ary manana ny fahasalamana ihany koa. Ankoatran'izay dia ny fahaizana mampiatra an'izay fifampitsimbinana izay. Tanjo ministera ny mponina, ny fiahinana ara-tsosialy sy ny fampivoarana ny vehivavy, ny fampivoarana ny fahaleovantenan'ny vehivavy. Tsy manao ambanin-javatra izany ihany koa ity toeram-panabeazana ity.